Madagascar Assistance Médicale est une entreprise dont la vocation est de sauver des vies au quotidien. Madagascar Assistance Médicale, notre engagement, sauver des vies. Faltafahoana amintsika indray tonga soa ato anatin'ny fandarana sarobidy ny fahasalamana aterina ny araba tompoko dia manasa antsika anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Ho any androany dia ny fahasalaman'ny nify manodidina an'izay no lohahevitra hoentin'ny mpitsabo nify na ny dentista amintsika. Ho azavainy misimisy kokoa amin'ity fiarahantsika androany ity ny fahasalaman'ny nify sy ny sakafo mifampiankina ireo zavatra anankiroa ireo, ny fahasalaman'ny nify sy ny fomba fisafidianana ny sakafo sy ny fomba fisakafoana ihany koa. Dia manodidina an'izay indrindra no hoentin'ny mpitsabo nify hoentiny ato anatin'ny fiarahantsika hoe inona ireo sakafo tsy eritreretintsika hoe mety hanimba nify, ankoatran'ireo efa mahazatra hoe ny sakafo mamy loatra, ny sakafo mamay, ny sakafo mangatsiaka loatra sy ny maro hafa. Dia misy ihany koa ny sakafo tsy ampoizitsika hoe mety misy fiantraikany amin'ny fahasalaman'ny nify. Dia izay indrindra no ampahafantarin'ny mpitsabo nify amintsika amin'ity androany ity. Aza misaraka aminay indray hatramin'ny farany. Tsy ireo sakafo efa fantatra mahazatra fa manimba ny nify toy ny sakafo mamy loatra irery ihany no miteraka faharariana sy fahasimban'ny nify. Misy ihany koa ny sakafo mirakitra ireo singa manimba nify ireo saingy miafina. Vao mieritreritsika dia sakafo tsy ny fahasalaman'ny nify dia mieritreritra foana hoe siramamy izay no resahana, zavatra mamy izay no resahana. Eo no mahadiso hevitra antsika. Tsy siramamy ihany no fahavalo nify. Zay mila tadiditsika tsara zay. Tsy mijanona amin'ny sucre fotsiny na hoe siramamy izay hita maso, izay fantatritsika, fa misy koa ny karazan-tsakafo izay mitondra siramamy miafina izay tena manimba ny nify. Izay no ampahafantarina amin'ity androandroany ity dia manaraka antsika anaraka hatramin'ny farany. Anisan'ireo sakafo misy siramamy miafina ireto tanisaina ireto. Ny inona daholo moa zany ireo karazana siramamy miafina. Ireo karazana siramamy miafina ireo izay hitantsika any ao anatin'ny saosy industrielle rehetra. Zany hoe raha ohatra ka mihinantsika hoe ketchup, mihinantsika ireny karazana saosy ireny na vinaigrette sy ny industrielle ireny, zany hoe dia amidy eny amin'ny supermarché izay efa préfabriqué efa vita ireny dia tadidio fa misy siramamy miafina ao anatin'ireny. Dia izay siramamy miafina izay nefany tsy tsapaty ny vatantsika, ny finanantsika an'ilay izy dia lasa ohatrany hoe voafitakintsika, ohatrany hoe tsy hampaninina an'ilay nify, nefa kosa miteraka zava-doza ho an'ny nify ihany koa. Raha amin'ny fanazavana misy ihany koa ny karazana jus naturel. Mieritreretintsika hoe misotra an'ilay jus naturel dia ohatrany hoe zavatra normal. Misy siramamy miafina ao anatin'ireny na dia 100% naturel raha misoratra amin'ilay boaty ilay hitantsika ireny misy azy dia tadidio fa misy siramamy miafina ary farak'izay ambony mihoatra n'ilay ilainy ny vatantsika sy n'ilay nify no ao anatin'ilay izy. Ny céréales madinika ao anatin'ny sakafo marainantsika le ampaisiana ireny na ny bara de céréales ireny na le karazana biscuit rehetra ireny tsy direct le siramamy ao anatin'ilay izy fa izay no antony hitenenana azy hoe miafina le siramamy ao anatiny. Ny yaourt rehetra le viditsika ireny sy raha vao hoe aromatisé zany le, zany hoe raha vao ohatra ka misy zavatra hafa mifangaro aminy dia tadidio fa misy siramamy miafina be dia be koa ao anatin'izay zavatra izay. Mila
mila fantarina ihany koa fa ahitana siramamy miafina ny sakafo voahodina na ny antsoina hoe produit transformé. dia ny presque ny produit rehetra zay transformé hitantsika eny amin'ny supermarché reny a dia be ny siramamy miafina ao anatin'izay a izay nefa tena miteraka fahalemen'ny nify ka mila mahafantatra tsika ahoana ny fomba hahafahana mahafantatra an'le izy a sy miaro an'le izy mba tsy ho tonga amin'izay fahasimban'le nify zay. miteraka fampitehan'ny nify tsikelikely na érosion ny fihinanana matetika ireo sakafo misy akora manimba ny nify ireo. Vokatra tena teraka zay siramamy miafina zay a dia ny misy ihany koa ny érosion za hoe fampotehana tsikelikely vokatry n'le asida ry asida ho ateraky niny a siramamy miafina iny. Tsy ny sakafo misy siramamy ihany no mamotika ny nify, eo ihany koa ny sakafo marikivy ny sakafo asida. Izao no tadidio tsara ny emay io a zany hoe io fonony fotsifotsy le hitantsika taratra amin'le nify dia may malemy io a raha ohatra ka ny pH zany hoe ny pH ao anatin'ny vava ao raha hoe midina asida be zany le zavatra ao anatin'le vavantsika dia izy zavatra zay a amin'ny alalan'ny sakafo indray a le sakafo hohanina mihitsy no tonga dia fa asida be zany hoe misy karazana sakafo mampidina be an'io pH dia fantatsika raha vao pH midina dia lasa asida zay ny ao anatin'le vava hatramin'le roa dia izy zavatra zay nefa midéminéraliser zay moa fomba fitenenana azy zany hoe manala tsikelikely an'ireo minéraux zay mipetaka amin'le manamafy an'le may dia izy zavatra zay a manalefaka tsikelikely an'le nifitsika melany tsikelikely zany le nify zay ny tadidio tsara. Ireto indray ary ireo sakafo marikivy na asida mety hanimba nify. Misy karazany be dia be izy ireo satria lasa le may zany rehefa malemy a na dia tsy misy sucre le zavatra sucre direct zany le zavatra hohanitsika eo fa ohatra hoe raisitsika zao hoe misy zao karazana boisson zao hoe ohatra hoe soda misy hoe coca-cola zao ohatra misy hoe sans sucre zéro sy ny karazana fa tadidio fa asida reny zavatra reny a dia manalefaka an'le nify foana zany mais malemy zany le nify. Misy karazana jus de fruit koa zay tena asida be a efa fantatritsika tsara zany a ny citron ny anana ny zay zavatra asida rehetra dia misy koa ny boisson énergétique reny tadidio tsara fa ambony be le tao an'le sucre miafina ao anatin'le izy sady ny boisson énergétique raha teo hoe efa asida raha teo a dia vao maika mampalemy a an'ireo ny emay zany. Dia misy ihany koa ny karazana boisson hoe boisson misy vitamine moa zany niaraka ny filazan'ny mpivarotra azy a fa misy be dia be amin'ireny karazana boisson mitondra vitamine reny a asida be ihany koa dia zay zavatra zay dia tadio fa miteraka érosion zao zany hoe fampotehana nify tsikelikely. La Polyclinique d'Ilaf est un centre hospitalier à la pointe de la technologie dont la vocation est d'offrir aux Malagasy une prise en charge complète et efficace. Déployée sur 3 sites, Ilaf, Tanzimbato et Beorirk, la Polyclinique tend à se rapprocher toujours plus des familles. Depuis sa création en 1995, la clinique n'a pas cessé d'investir dans les ressources humaines et dans les technologies de pointe, sans oublier la recherche. Polyclinique d'Ilaf, votre santé, notre priorité. Akoatra ireo, tsy eritreretintsika loatra nefa marikivy mety hanimba ny nify ny boisson gazeuse. Tsy voatery vinaigre dirijerentsika amin'ny vantana ihany angeny tena asida. Tsy mahazo mihinana zavatra marikivy ony sao dia may malemy ny nify. Marina izay
fa le markive eto sy le voatery markive le vinaigre fotsiny fa tadidio tsara fa ny boisson na illustraka karazana boisson gazeuse isotrotsika io le mamy be io mbola plus acide que vinaigre any amin'ny pH manodidina ny 2,5 à 3 any angeny pH-n'io zany hoe ambany farak'izay ambany mihitsiny dia izay tena mampalemy an'le nify. Samy manimba ny nify araka izany ny sakafo mamy sy ny marikivy. Anisan'ireo fambara amin'ny nify simba ny fandrenesana mangoritsiny. Raha vao resaka siramamy dia manome hery an'ireo bakteria ao anatin'le nify satria sakafo nino dia le bakteria amin'izay lasa mahazoto mamokatra an'le aside dia sady mandavaka izy misy aside avoaka dia malemina may vaky dia migoaka tsikelikely dia iny aloha zany lafina anankiray iny raha resaka siramamy iny dia ny lafina anankiray indray tonga dia le sakafotsika mihitsy zany no aside zany hoe le sakafo miditra ao zany hoe tsy mila intermédiaire na bakteria akory le izy fa le sakafo le hohanina mihitsy nefa aside dia dikan'izay na sans sucre reo zavatra hohanina io raha vao hoe aside zay le izy dia manimba an'le nify érosion indray no aretina azotsika na zany hoe melany tsikelikely mipotika tsikelikely io nify io na dia tsy goka akory manomboka maheno sensibilité zay ianao ohatrany mangoritsana zany le nify nefa tsisy goka akory zany no matetika tenenitsika rehefa tonga any amin'le dokotera ohatrany me foy zany le nify ohatrany me isy partie ohatrany eny hoe melany le nify na melany amin'ny alavany na amin'ny ateviny ohatrany hoe melany. Marina fa tsy ny abetsahany sakafo manimba nify hohanina no mampatahotra fa ny fihinanana azy matetika. Dia tadidio ny karazan-tsakafo hohanina amin'le sucre tsy ny quantité-ny akory no tena mampatahotra. Io fa mihinana siramamy rokolao na bonbon 3 sachet isaky mihinana fa le fréquence zany hoe rehefa matetika miverina iny eo anelan'elan'le andro anankiray zany hoe mihinana kely anao afaka adiny ray dia mihinana bonbon ray afaka adiny ray sasany ray dia miampy bonbon ray na miampy karazan-javatra sakafo asida indray le izy rehefa avy eo tadidio fa iny le fiverimberenany matetika iny ao anatin'ny ray andro no miteraka fahazarana ary no lasa n'le ny environnement ny anaty vavantsika ao zany lasa asida ela be dia dikan'izay sady me malemy le nify le microbe mahazo sakafo ihany koa raha ohatra ka misy sucre ao dia afaka mamokatra asida koa izy sady mazoto mandavaka. Misy ihany koa nefa ny sakafo sy fanafody miaro ny nify sy mamerina amin'ny laony ny arikivy ao am-bava ho araky ny tokony ho izy. Ny tena ilain'ny nifitsika aloha zany hatreto dia ny calcium. Ny calcium zany ilaina sy ny phosphate dia izay zavatra zay anankiroa zay neutraliser zany hoe le environnement acide ao iny zany averiny malaky ho lasa ho basique dia amin'izay fotoan'izay salama tsara foana zany ao anaty kely zany le toan'le acidité ao anatin'ny vava dia remineraliser le emay zany hoe miverina matanjaka indray zany le nify amin'ny ankapobeny dia any amin'ny fromage no tena hitantsika an'le izy zany hoe raha ohatra ka avy mihinana an'ireo karazana sakafo izay nitenenitsika hoe mampalemy an'le nify no sady misy siramamitsika dia ny tsara hohanina zany rehefa avy eo afaran'le sakafo dia mihinana fromage kely mba hahafahan'le le acidité mba milasa mandeha mivadika makany amin'ny bazika tsikelikely dia izy zavatra zay mampatanjaka an'le nify. Ilaina ho an'ny fahasalaman'ny nify ihany koa ny fitsakoana sakafo mikarepoka izay sady manadio ny nify no manala ilay aside. Dia tadidio ihany koa fa ny légume croquant zany hoe
ny karazana legioma afaka tsakoana maherihery rehetrarehetra zany a na io koa moa zany na fruit a misy poma, misy hoe karazana karoty, misy ireny zavatra reny rehefa hoe plus ianao mitsako de misy zany ny production salivaire zany hoe me mitombo zany io rora io satria io rora io a no manana io no défense atsika voalohany indrindra ao anatin'ny vava ao raha vao lasa asida loatra de mivoaka be deaibe le rora atao zay ampivoaka amin'ny rora amin'ny alalan'ny fitsakoana zavatra maherihery mivoaka le rora mba hitemporiser an'le acidité a de zay ny asany de zany hoe sady manadio izy en même temps amin'iny anao mitsako iny manadio an'le nify no sady mivoaka be deaibe le rora de zavatra asida teo a hoentiny tsy moramora makany amin'ny neutralité de mivadika any amin'ny bazika mihitsy raha ohatra ka ny tokony izy. Ankoatra ireo tsara ho an'ny nify ny mihinana noix sy ny misotro rano. Misy ihany koa ny karazana voankazo naturel reny a, ny karazana ny amande a, ny noix rehetrarehetra marina fa hoe mamimamy le izy a fa mitondra minéraux be deaibe reny zavatra reny a de izay a no ilain'le nify amin'iny fotoana iny de tadidio fa ny rano a de tena manampy atsika be kokoa. Raha vao avy mihinana an'ireny karazana biscuit sy ny raha vao mihinana goûter fotsiny ara aloha raha vao hoe goûter enanelanela ny sakafo atoandro sy ny karazany a de ilaina ny misotro rano a satria ny rano a manala tsikelikely an'le acidité ao anatin'le vava de asida be iny a tapohana rano a de miverina vetsivety izay zavatra zay a de ny rano a miampy fruit a miaraka amina morceau-na fromage kely anankiray izay ny tena tsara atsika amaranana ny sakafoanatsika. Tsara kosa nefa ny miborosy nify avy hatrany raha vao avy misakafo. Tsy tsara ny tonga de mandeha miborosy nify rehefa avy misakafo fa omena eo amin'ny 30 minitra eo a satria misy déséquilibre be deaibe zany anaty vava zany hoe mety ho lasa asida be tampoka zany le ao a de iriny acidité iny mampalemilemy an'le nify a de elaela zany ny rora vao afaka mamerina n'iny tsikelikely re minéraux rehetrarehetra reny a elaela ny rora zay vao afaka mamerina n'iny tsikelikely réaction chimique io a somary mila fotoana lavalava kely satria zavatra ivelany a ampidirina any anatiny de izay zavatra zay a no mahatsara ny miandry kely aloha eo amin'ny 30 minitra eo a farafahakeliny zay vao mandeha miborosy nify satria mbola malemy zany le nify tratran'le sakafo le nohanina teo a de tsy tonga de borosina amin'izy malemy iny fa miandrimiandry kely a misy reminéralisation kely a zay vao diovina am'izay ny nify. Feiny, mila hena ny fihinanana sakafo mamy sy marikivy ho fiarovana ny nify. Mila mijery tsara ihany koa ny taharo misy anatin'ny sakafo anaty fonosana rehefa mividy azy reny. Voalohany aloha araka an'le resaka teo de mila ahena ny fisotrotsika matetika fa tsy hoe le fisotroana be deaibe le hoe iny eo ihany ny quantité fa le fréquence ao a le izy miverimberina be ny tena olana io karazana boisson sucré no sady asida io ahena zany le izy ahena ny na mifatrany a ahena ny fiverimberenana manao an'le izy na jus de fruit zany na karazana soda zany fa anatin'ny journée anankiray a tadidio tsara fa na ny OMS arange ny teny amin'io 5,5 ihany no tokony anjarantsika anjaran'ny ilain'ny vatatsika ao anatin'ny ray andro e de izay zavatra zay a azotsika ao anatina verana jus de fruit anankiray a de fa ampy a ny ilaitsika ao anatin'ny ray andro
siramamy zany io resahako iny de fa ampy fa raha iny no entinao miverimberina eo a lasa tsy le vatantsika tsony no mandray azy anasa le bakteria indray no mivelona aminy a de zay no mahatsara mampafanenana an'le izy torohevitra faharoa vaky tsara reto le etikety a amin'ireny produit vidintsika reny a jerevi tsara fa misy etikety foana reny ary etikety reny a ahafahanao mafantatra mijery hoe inona le zavatra misoratra ao toana glucose ny fructose ny sirop ny saccharose rehetrarehetra affiché ao zany a de hitanao raha vao hitanao hoe ambony zany to zany a de mijereva produit hafa mitovitovy aminy a fa somary ambany kokoa ny lanjana siramamy a zay ao anatin'izay zavatra zay. La Polyclinique d'Ilaf est un centre hospitalier à la pointe de la technologie dont la vocation est d'offrir aux Malagasy une prise en charge complète et efficace. Déployée sur 3 sites, Ilaf, Tanzimbato et Beorirk, la Polyclinique tend à se rapprocher toujours plus des familles. Depuis sa création en 1995, la clinique n'a pas cessé d'investir dans les ressources humaines et dans les technologies de pointe, sans oublier la recherche. Polyclinique d'Ilaf, votre santé, notre priorité. Tsy tsara ny mitsakotsako sy misakafo matetika. Eviteo raha azo atao ihany tsy de mitsakotsako zavatra loatra enanelakelan'ny sakafo grignotage moa zany fomba fiteny an'ilay izy de ezahantsika ahena fa aloha misotro rano hoe aloha ny gourde no entina de zahatra rano matimaty reny no sotroina raha vao maheno hoe nonanona sy ny ohatrohatr'izay a fa ilain'le vatantsika sady manadio an'le vatantsika iny a manena an'le acidité ao anatin'le vava de manatanjaka an'le nifitsika ihany koa zany le izy de aza adino a ny borosy nify borosona tsara rehefa hoe petraka tsara io fahadiovan'io a de amin'ny alalan'ny miaraka amina dentifrice zay mifanaraka tsara amin'ny toe-batanao de zavatra tsara zany zay de ity aza adino a ny manatona ny dokotera mahazatra anao dokotera mpitsabo nify indroa isa-taona isaky ny enim-bolana mila jerena foana hoe inona indray ny zavatra tsy metimety ato a ohatra n'le entretien rehetrarehetra ataontsika amin'le fiaratsika sy le zavatra rehetra manodidina atsika tsy maintsy mila entretien foana fa sady io sarobidy io fahasalamana io. Ary amafisina trany fa tsy mety amin'ny fahasalaman'ny nify ny sakafo mangatsika sy mamy be. Ny karazana sakafo ny tsara miditra ao anatin'ny vavantsika tadidio tsara tsy tsara loatra le tena mangatsika be sy ny tena mamay be fa tadio fa ny vatantsika de manana température normale io afantatsika tsara fa amin'ny 37,7 io a de raha manodidididiny eo tsy de midepasy be loatra niny eo satria miasa be le anticorpsika mamadika an'ireo zavatra zay mba hifanaraka amin'ny température zay ilain'le vatantsika de izy zay zavatra zay a tadio fa raha mahamay loatra ny ao amin'ny zavatra anaty vava de tadio fa misy tsy mahatsara ny fahasalamana aty vava mihitsy ny resahako fa tsy ny fotsiny ny aty vava mihitsy na mangatsika loatra de tsy mahatsara ny fahasalamana ny aty vava sy ny nify satria manakorotana an'le flore moa ny fomba fitenenana anazy manakorotana an'le fomba fiainan'le zavatra be dehibe ao anatin'le vava ao a izy zavatra zay ka tsara lanjalanjaina foana tsisy tsara noho ny atonony zay tsara atonina ny hafanana ny zavatra rehetra zay pidirina ao anaty vava. Araky ny fanadihadiana kely noentina tamintsika iny de ny fampiankina tanteraka ny sakafo sy ny fahasalaman'ny nify.
Antony tsy salasalana manantona mpitsabo nify ankoatra ny fitandremana samihafa. Efa natorin'ny mpitsabo teo hoe zao ny sakafo tokony hohanina, ohatrohatry zao no fomba fisakafoana mba tsy hahatonga ny fahatapahan'ny nify, tsy hahatonga ny hoe mangotsikotsika any amin'ny faritry ny nifitsika any. Ireny misy karazana sakafo mila fitandremana manokana izay tsy eritreretintsika hanimba nify nefa tena mitondra aside, izany hoe ny marikivy. Tsy voatery hoe ireny sakafo marikivy henontsika tokony ny sakafo misy vinaigre sy ny ohatr'izany no mety hanimba nify, fa misy ihany koa ny zava-pisotro hafa ohatra, ny sakafo hafa ohatra, misy an'izay aside izay na tsy dia henontsika loatra ary ny marikivy, ankoatran'ny mamy sy ny efa karazana sakafo mety hamparary nify efa fantatsika ireny. Antony hitandremana indrindra hiditra anatin'ny vanim-potoanan'ny fety sika, efa akaiky ny Noely, akaiky ny faran'ny taona ihany koa orin'izay tokony hitandremantsika hanaovana ny safidy tsara amin'izay sakafo hohanina sy fomba fisakafoana izay. Mifarana eto ny fandaharantsika ho an'ny androany, nankasitraka anao nanjo ny fandaharantsika dia mirary fetin'ny Noely sambatra ihany koa ho antsika ny ekipan'ny sarobidin'ny fahasalamana sy ny TV Plus Madagasikara amin'ny ankapobeny ihany koa dia manome fotoananao amin'ny herinaratra toy izao indray. Veloma tompoko. Madagascar Assistance Médicale est une entreprise dont la vocation est de sauver des vies au quotidien. Madagascar Assistance Médicale, notre engagement, sauver des vies.